Ny iray ampadimin'ireo tanora no tafiditra amin'ny fifoana sikiara raha ny fanamariana izay nentin'ny talet jeneraly ny ofisim-pirenena miady amin'ny fifoana sikiara na ny ofina laty ny andinindiny avy hatrany mety amintsika. Manodidina ny 20% ny tanora no mifoka sigara raha nivoalazany eo anivon'ny ofina laty na ny ofisim-pirenena miady amin'ny fifoana sigara ka misy ny ezaka tokony atao mba tsy hiakatra ny tahan'ny fifoana sigara izany. Ny iray ampadimin'ny tanora eo anelanelan'ny telo amby folo ka hatramin'ny dimy folo taona dia efa ao anatin'ny fifoana sigara fototra ny fifoana sasany hoe 20%. Raha tsy misy zany mihetsika ataonao ohatra hoe tondresaka fampahalalana amin'ny zo mihinana sakafoanany dia hiakatra roa folo isan-jato izy io, zany hoe tsy azokena mihitsy, zany hoe roa amby telopolo isan-jato zany hoe tamin'ny fifoana sigara eny anivon'ny tanora eto Madagasikara. Zay tsy miady zany tsika amin'ny fotoana zao amin'ny fampianana ny formation cadre io a mba anenana ny 20% tsy maintsy miaina izy io ka ao anatin'ny stratégie anankiray zany a ny fampiakarana ny taxa zany rehefa miakatra amin'ny taxa dia miakatra amin'ny vidina parasy sigara. Tsy ny indostria mihitsy no fampiantoka amin'ny fampiakarana taxa io fa ny indostria dia ny olona mihinana ny manjifa ny vokatra parasy sigara no mandohan'ny taxa fa tsy ny indostria mihitsy. Misy ihany koa ireo izay maniry te hiala sigara. Rehefa natao fanadiadiana teo anivon'ireo tanora ireo ihany a dia hita fa mivavy isan-jato fanadiadiana ireo dia maniry ihany ao anatin'ny fandiny parasy sigara io satria ny tena olana amin'izy io zany a tena ohatra ny hoe tsy volontian'ny olona misimisy a amin'le nicotine zay hoe substance dépangogène zany a ao anatin'ilay parasy sigara. Izay mihitsy no antony hiadivana amin'ilay izy. Anisan'ny fifahadivana amin'io zany zao ao ampianeto Madagasikara ny fandarana ny fifoana ny sigara io eny amin'ny toeram-piasana ifamezivezen'ny be zoma raha toerana mihidy zany ny toeram-piasana io. Milazana hoe toeram-piasana zany eto de hoe tsy hoe teo ana borao ihany akory fa rehefa misy olona miasa zany a ao anatin'ilay toerana na mandray vola ireo olona ireo a na penivola dia efa toeram-piasana zany io a ifamezivezen'ny be zomaro sady mihidy a na voafefy dia toerana tsy azo fifoana sigara. Voalaza fa mila finiavana ny fialana amin'ny sigara izay ary fikambanana sy fiarahamonim-pirenena maro no miara-miasa amin'ny ofina laty vonona ny anampy izay rehetra vonona ny ala amin'ny fifoana sigara izay.